Miarahaba finaritra tompokolahy sy tompokovavy, asainay am-panajana indray ianao hiaraka aminay hatramin'ny faran'ny fandaharana. Mitohy hatrany ny orana ny aty avaratra atsinanan'i Madagasikara aty ary mbola ho mafy ihany koa ny fitsokan-drivotra ny aty amin'ny tapany avaratry ny Nosy aty, torak'izany ihany koa ho anareo any Taolagnaro any. Fa raha ho an'ny rahampitso maraina ary dia ho avy ny orana ny amin'ny morontsirak'i Sava sy faritra Analanjirofo sy Atsinanana iny, raha toa ka azo herika vao maraina kosa ny any Mangoro sy ny ilany andrefan'i Sava. Andrahona ny andro amin'ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoantany fa misava miandalana eo ihany izany rehefa misandratra andro iny ary hibaliaka be ingabe masoandro ho an'ny faritra sisa. Raha ho an'ny hariva kosa indray dia ho avy ny orana ny aty Sambava, torak'izany ihany koa ny any Antalaha, raha toa ka andrahona ny andro ny aty Mangoro sy Atsinanana. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro na hibaliaka be ny masoandro ho an'ny faritra sisa. Tsy dia nahitana fihetsehany firy ny maripana vao vinavina ho an'ny rahampitso any Ambandritra izao dia manodidina ny 7 ka hatramin'ny 12 degré celsius izy ho an'ny faritry ny afovoantany ary raha ho an'ny morontsiraka kosa dia eo amin'ny 14 ka hatramin'ny 20 degré celsius eo ho eo. Ny maripana mafana kosa indrindra indray dia hitantsika any Tuléar any, 35 degré celsius izy raha ho an'ny rahampitso. Raha ho an'ny faritry ny afovoantany kosa dia manodidina ny 22 ka hatramin'ny 25 degré celsius. Dia omena fafa-po hatrany ary ianao raha hivoaka ivelan'ireto nosy vitsivitsy ireto. Hibaliaka be ny masoandro any Johannesburg, Milan ary La Réunion fa hifandimby amin'ny rahona izany any Nairobi sy Seychelles, Maurice, torak'izany ihany koa ny any Comores. Hanao orana tandrifin-drahona ny any Paris fa ho arahin-kotroka izany ny any Bangkok. Izay indray ary ny masaka azo naroso anao tamin'ity alina ity e. Ankasitrahana feno ianao niaraka taminay hatramin'ny farany. Veloma tompoko.